Fanazaran-tena ataovy. Mila mafy elah miaritra ny tontondro ny fiainana. Zay. Satrina foana ho tafana e, faly fiainana e raha malala. Miazakazaka mila ifikirana, miady mafy mahita mangirana. Fikirizana raha vao vola, ny ao an-tsainako mila mibotsina. Tsy miala mitonana mafy be, ny hasamoana raraka tomaka. Efa kotrana tsy azoko ialana, velesiny mivira mafana. Herim-poko fa nahazo valafito, ray katsaka tanjona sy voafidy. Aza atao fara herin'ny ezaka, kotrana foana mandavan-taona. Ny boky na koa tsy mivezaka, na milamina io na miezaka. Ampiasana action fa azo blabla amizay lamba norma samy vava androso ny tanjona tsy le tara amizay mba ho prince tsy afafa lefy ny miakatra mba tsy ho mandry an-tatatra amizay mba ho ça va raha mety mibataba mila bokina saina miatrika ny fiainana fa mijoro de ho tafa tsy memotran-kafa raha mety mitafa raha tsy ela mifafy ilaina mpanabe tsisy koa na mpanabe tsisy koa fa mba mandeha tsy mijano le fiainana se ka leo mitaiza vatana malaina de mikiry fa mbola lavitra ny lalana zao. Mila taktika, mila teknika, tsy mila tatasika. Miratra masaina fa tsy mifezaka, tsy miferitraina, miady atrehana vonona hifanandrina hiarika amin'ny tafotra ny tontolo andro matsiravina fandavana sy mifakifina tsy fahana lavitra etsy omeko jery lavitra fa izay miaika eo itorahantsika jery atrika mafimafy fa lafo vidy fa ny latolato mafy kilo mafy tsy kivikivy fa miroso hatrany tsy nofinofy raiky sarisary fa ho tena izy fandresena no andrandraina amin'ilay masoandro mivoa maraina tonga hatrany roso hatrany fa ho tena izy. Lova fiovana, mampizatra lova fikasana, alina amona tabaka, fiankotrana natanana, tsapoy tena zalovana, tsamoy tena amizao etatao, aleo tena mandrapafa, trano laza misy anao papa, kitikitiky saina, olombelona tena, mila mahay mila mahay miaina, efa tsy akoso masomena, kana hoe tingana tingana tsy mahalafy, kotrana mana zay mahalake, zava-milana système efa lavana se, kana hoe tingana tingana tsy mahalafy, kotrana mana zay mahalake, zava-milana système efa lavana se. Mila taktika, mila teknika, tsy mila tatasika. Tosana ihany tokana anazy, ty fotronao io mazava ho azy, teknika sy miova fa mandroso foana, tsy ferina intsony satria efa tonga fotoana, haiko ho fazy, farako mety ty zay, tektory foana mipay. Tokony efa ampy zay zany, mbola kely ny antoana geza ihany ny hafarany taratasy sy mipenina nambarany an'izany. Tsy menana ny vita lampata fandresena no ilaina. Tonga foana zany efa nahatonga fazy, tonga fikirizana sy herin-tsaina. Ka tsy miandry ela tsony fefa io fahazavana amin'izay anao mpandresina mbola anatin'ny hafanana. Mila mikitrana, mila mikofoka, mila miketrika ho an'ny tanjona. Foasa maraina raha solitara hiala dalana mbola fahombiazana. Miara-mandroso dia miara-mifantoka, miara-miezaka raha te ho tafa. Tavela ny fila fikasana fa ny sektorako no tsy maintsy en place. Mikitrana atao tsaratsara, miketrika tsy atao malama. Aza fanina na mitanondrika mandrafitra no te tanàna. Ny plan ankofa dia hoe tsisy mandroso raha tsy hoe aleo tsy namany izay mihevitra fa mifarafara misy foana la clé. Fa io tsisy resy tsy miady fa ny antsapako dia mila ezaka. Tsy efa fantatrareo ny fiefa fiainana tany mbola tezaka. Tingana tingana tsy mahalafy, kotrana mana zay mahalake, zava-milana système efa lavana se, kana hoe tingana tingana tsy mahalafy, kotrana mana zay mahalake, zava-milana système efa lavana se. Mila taktika, mila teknika, mila tatasika. Efa misaka anatin'azy na masantako mikopa mila mafy mafy olona ka sainsaim-bolo naovany azy, nahatratra fandresena hirosoana amin'ny afo, samy mafy mafy afo. Efa misaka.